Nihaonanay voalohany indrindra tsy tadidiko fa ny tena hoe hoe rencard amin'izay ilay izy izany tena hoe andeha hampiaraka amin'izay tsika amin'ity revy ity an, tamin'ny 18 février 2018. Tsy andeha hampiaraka angamba ilay izy fa fitaka. Fitahany io. Mody hozy izy hoe hamonjy fety hono, dia hoe miaraka amin'ny namana rehetrarehetra ao amin'ny zesta. Hay izy miteny hoe mizesta. Dia za efa miasa saina be inona re ny akanjo anaovako miaraka amin'ny namany sy ohatr'izany. Hay kay izay roa irery no nentiny tany amin'ny trano. Zay. Dia nanao fety izay. Laingako izany. Eny ambony fandriana foana. Izay aloha mbola tsy tany amin'ny WC kosa e. Ny tena force-ny an, samy be kizitina. Ny ta, aka, faiblesse-ny izay aloha. Ny faiblesse samy be kizitina. Elah no tena be kizitina fa tsy za. Ah, tena samy samy miaraka tsika ka mifandanjalanja eny le kizitina antsika. Dia samy Vao eo zao za dia efa nikizitinana. Dia mora mifanaraka indray nefa ny force-ny. Tena mifanaraka tsaina tsara mihitsy. Zay. Tena tonga dia miray loha be. Tamin'ny ny effet tsapako aloha an, hoe nisy va- nisy varavarana zay, tany amin'ny salle ni- nampikotrana ny olona manko za no nandeha voalohany. Dia vao nisoka- izy kay efa mahita anah avy eny alavitra fa za tsy mahita hoe aiza izy. Dia vao nisokatra amin'izay le le varavarana Dia sady mijery mafy be ity tanako ity an, midiridiriby be aho, tsy miteny izy fa mijery be fotsiny. Dia za taitra be tao an-tsaiko tao hoe fa maninona koa ary ilay bandy ity. Dia kay kay an, aleo izy ny hanazava anazy hoe naninona. Izay aho tao anaty Instagram no nifampiresaka tamin'ny voalohany satria izy nipetraka tany Tuléar. Dia rehefa avy eo izy nandeha nanao vacances taty. Dia nasaiko niko, satria izy efa mikotrakotrana, dia nasaiko nanao vacances taty Antananarivo, eh, tonga taty moa izany izy dia nasaiko nandalo tany amin'ny salle niasako tamin'izany. Dia izy ao anaty sary a, ohatran'ny bronzé bronzé maintimainty izay. Dia ny masony a, masony moa efa hitanareo io ohatran'ny mazavazava. Za mieritreritra hoe manao lentille izy. Dia rehefa tonga taty nefa izy a, dia olona fotsy be no mihaona aminà. Dia le masony koa tena maso tena eh, Manaitra tena e. vrai le vrai le lentille neritreretiko e. Dia ohatran'ny tonga dia variana be aho sady coup de Taitra foudre angamba. Tena zany. Hafa tena taitra nahita anazy hoe ty ve zany le tamin'ny sary ratsy tarehy be iny ty manja be ty. Ao ary. Welcome. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tain! Nisy mivoaka be. Makota be ty. Nama tsy za zany no mihosotra eto. Tena tsy asian-draraka io anazy io. Miondrika eto, eto eto. Efa ela be mihitsy aho no te hanao an'ity zavatra iray ity. Kely fa kely le. Eto eto, eto eto ndry. Ao fa dioviko e. Afaka mahazo mouchoir. Ataovy tsara. Ataovy e. Tena mandreraka anah ndry a. Tena mahasosotra fa tena tiako mafy be mihitsy nefa. Dia ty ho an-dry zany aho. Ty an. Antsy avy any amin-dry zany ty. Avy any amin'ny tohanofoko ty. Dia atao bisou koa. Misaotra anareo zany tamin'ny fanasana dia misaotra anareo konkoa tamin'ilay gafigafy kely maivana mahazo anah. Dia misaotra anareo namoaka ny secret anay. Satria izany tsisy mijery koa mahafantatra. zany am'le am'le mijery anay, manjary oainina be zay nanao an'izao nefa tsisy mijery. Ao mahafafa anazy.